Roetsy ariary ny karama farany ambany napetraka teto Madagasikara araka ny didim-panjakana laharana fa 2024 720 nivoaka ny taona 2024. Hatreto anefa dia mbola maro ireo orinasa tsy mampiatra izany. Mitarika amin'ny fandrohana tsy ara-drano matetika ny fitakian'ireo mpiasa ny ampiarana izany karama farany ambany izany. Ny ankamaroan'ny fitoriana voarahiny amin'ny sindika miaro ny mpiasa dia avokatr'izay avokoa. Tsika mahafantatra tsara fa 200,000 ariary ny karama farany ambany. Mbola misy ny orinasa ary mbola betsaka tsy mampiatra an'io. Sekitera tena ahitana anazy moa zany amin'ny société de sécurité, any amin'ireny mpiasa trano reny, any amin'ny orinasa nasionaly reny, reny le mpanao kapa reny, any zany tena betsaka ahitana ny tena tsy fanaran-dalàna mahakasika ny asa eto Madagasikara. Lasa zany zay mandeha manantona an'le orinasa fampiresaka, mampafantatra azy ny lalàna misy sy ny tokony ataony. Rehefa tsy mihaino anay ny orinasa na mandanay dia manao fitaraina zay eo anivon'ny inspection du travail. Anjaran zareo no mandidy an'le orinasa mba hanaraka an'izay lalàna zay. Zava-misy moa zany raha manao exemple tsotsotra, ohatra hoe raha misy orinasa manana mpiasa 100 izy, dia ireo mpiasa 100 reo nisy mpiasa 50 amin'ireo nanandraha raha teny amin'ny inspection du travail, ohatra hoe mahakasika ny tsy fanajana karama farany ambany, ohatra zay tamin'ny 2024 tokony anjaran'ny inspecteur no manao recommandation any orinasa io mba hanarana zay zavatra zay tsisy fa zay zavatra ny aina ampiasa tamin'ny 2024 mbola iainy ampiasa amin'ny 2024. Ao anatin'ny zony tanteraka ny mpiasa raha mitoron'ny mpampiasa amin'ny tsy fanajana ny karama farany ambany, hoy Botodiremy, mpandrindra nasionaly ny CTM na ny conférence des travailleurs malagasy. Mampiatra tsika ny atao hoe salaire minimum. Tamin'ny taondasa moa resabe hitatsika ny atao hoe roetsy ariary ny karama farany ambany, ka mifantoka amin'izay zany ny fanomezana karama n'ireny olo regny araka ny lalàna. Ary raha ohatra ka ataony kajikajy ka tsy mahatratra ile karama farany ambany roetsy ariary no omena n'ilay mpiasa eto amintsika, dikan'izay zany tsy manara-dalàna ny fanaramana ny olona igny. Ary raha manana eritreritra ka mitoroka izy dia azo lazaina fa mahazo rarina raha araka ny lalàna zany. Misy anjaran'ny fanjakana ihany mba tokony manaraka hoe ahoana ny momba ny karama n'ireny olo regny. Fa indraindray misy fagnararaotana be eny ary fa na aty amin'ny sehatra hafa ankoatra ny asan-trano aza hita fa mbola misy tsy magnaja iregny lalàna regny. Tamin'ny taona 2024 dia raharaha 20 no nidiran'ny sindika Fisemare teny amin'ny orinasa mba hiarovana ny zon'ny mpiasa. Raharaha 10 kosa no niakatra teny amin'ny inspection du travail ary ny 9 tamin'izy ireo no nentina teny anivon'ny fitsarana.